Handre avy hatrany ary isika ankehitriny ny Tenin'Andriamanitra araka ny voasoratra hoe ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Izany no hampitombo ny finoantsika, mitaiza ny fanahintsika, hahalehibe antsika, dia ny fanekentsika hihinana ny Tenin'Andriamanitra, handre ny hafatra avy amin'ny Tenin'ny Soratra Masina izay mampitombo finoana, mampahatsara ny toe-panahy, manasitrana sy manafaka ary mampiova tanteraka ny fiainana rehefa raisina tokoa amin'ny fo manontolo. Amen! Hiaraka hivavaka ary isika dia hiaraka hamaky tenin'Andriamanitra anankiray. Misaotra ny Andriamanitra tsara ny amin'izao fotoana izao izay ahafahanay indray handre ny amin'ny teninao. Eto Ianao ilay Andriamanitra manan-kolazaina aminay tokoa anio, ka dia nitaona anay Ianao handrenesana izany hafatra izany. Sokafy ny masom-panahinay, sokafy ny fonay, atolotray izany Andriamanitro, handray avy Aminao indray anio. Misaotra indrindra fa manan-kolazaina aminay tsirairay avy Ianao. Apetrako eto am-bavako ny Teninao. Manome an'lela ny efa mahay Ianao ary ampandrenesinao ny sofiko ankehitriny. Hizarako izany amin'izao fiangonan'Andriamanitra izao. Misaotra ny Andriamanitra ny amin'ireo izay manaraka anay koa ankehitriny amin'ny internet, amin'ny alalan'ny Facebook. Mivavaka manokana ho azy ireo izahay. Vangio izy ireo n'aiza n'aiza toerana misy azy amin'izao fotoana izao. Kasiho, sitrano ny fo maratra, ampahirato ny masom-panahin'izy ireo Andriamanitra ô, ary Ianao hanafaka sy hamonjy ireo izay mihaino ny hafatra avy aminao ankehitriny. Misaotra indrindra ny Andriamanitra ny amin'ny fahagagana ataonao amin'ny alalan'ny teninao manafaka sy mamonjy ary manandratra sy manisy soa anay. Misaotra Raiko tsara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Amen. Hiaraka hamaky ary isika tenin'Andriamanitra iray ato amin'ny Efesianina toko faharoa no irahantsika mamaky Efesianina toko faharoa. Toko faharoa ny andininy fahaefatra dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Andriamanitra izay manankarena amin'ny famindram-po noho ny halehiben'ny fitiavany izay nitiavany antsika, na dia fony mbola maty ny fahadisoana aza isika, dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy Izy, Fahasoavana no namonjena anareo. Amen. Ary niara-natsangana isika ka niara-napetrany aiza? Niara-napetrany aiza? Niaraka napetrany aiza? Aleloia! Napetrany any à Grigny, napetrany any à Saint Patrice, napetrany any à Bobigny, napetrany any à La Courneuve, napetrany any à Angerville, napetrany aiza? Any an-danitra. Haleloia! Ary niara-natsangana isika ka niara-napetrany any an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy, mba hasehony amin'ny andro ho avy rahampitso, rahariva, rehefa avy eo. Amen! Mba hasehony dans un instant, dans deux secondes, dans trois minutes, mba hasehony amin'ny andro ho avy. Haleloia! Ny ho avinao izany tsisy atahoranao fa ho asehony amin'ny futur anao. Ho asehony ao amin'ny futur anao. Samia mamerina, ho asehony amin'ny futur. Asehony amin'ny futur. Asehony amin'ny futur ko. Asehony amin'ny futur. Asehony amin'ny ho aviko. Asehony amin'ny ho aviko. Mba asehony amin'ny andro ho aviko. Haleloia! Ny habeny haren'ny fahasoavany. Ah, hiara-piadanana ho an'izany tena tena. Amen. Indray mandeha. Niara-natsangana isika ka niara-napetrany any an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy. Mba asehony eo amin'ny fiainako, amin'ny ho avin'ny fiainako, amin'ny ho avin'ny momba ahy manontolo, mba asehony amin'ny momba ahy amin'ny ho aviko, ny haben'ny haren'ny fahasoavany amin'ny haifamoram-panahiny amintsika ao amin'i Kristy Jesosy. Raha izany koa ny tokony toriteny efa afaka mody isika miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Aleloia! Fa mbola manan-kolazaina amintsika ny Tompo. Amen! Dia ny zavatra tena tiako hamafisina be, tiako hozaraina dia ilay andininy fahenina hoe, Niara-natsangana isika ka niara-napetrany any an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy ny fiainantsika izao sy ianao, isika tsirairay avy izay mandre izao hafatra izao. Dia miara-miafina amin'i Kristy any an-danitra, eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray, izany no misy ahy sy ny misy anao ankehitriny. Haleloia! Raha ety an-tany izany isika amin'izao fotoana izao, mbola eto Frantsa, mbola ety amin'ity izao tontolo izao ity, mbola ety an-tany mandre izao hafatra izao, Tadidio hoe solontenan'i Kristy fotsiny no maha ety an-tany anao, fa ny fiainanao manontolo any an-danitra no tena izy. Haleloia! Iraka solon'i Kristy izaho sy ianao raha mbola ety an-tany. Mbola tiako averintsika rehetra izany hoe iraka solon'i Kristy aho. Iraka solon'i Kristy ny fahavelomako. Ambasadaoro. Ambasadaoron'ny lanitra. Ah, dia tonga dia mazava be avy hatrany. Ny ambasadaoro manana garde corps raha ilaina izany. Haleloia! Ny ambasadaoro omena automobile à sa disposition raha ilaina izany. Haleloia! Samia miteny hoe ilaiko izany. Amen! Tononina ho asanao izany. Ny ambasadaoro omena ny vola ilainy amin'ny fiainany iray manontolo any amin'ilay firenena izay anirahana azy mba tsy hanan-java-mahory satria Solontena endrika maneho ilay firenena izay niaviany dia izaho sy ianao izany ny ambasadaoron'ny lanitra izany tonony amin'ny fiainanao hoe ny zava-drehetra izay ilainao dia ho azonao maimaimpoana amen ho azonao ho avy izany satria izany izaho sy ianao miara-napetraka any an-danitra Miara-napetraka any an-danitra amin'i Kristy Jesosy avy any an-danitra izao sy ianao. Olon'ny lanitra izao sy ianao. Raha omena lohateny izany izao toriteny izao dia izao no lohateny omeko azy hoe, Olon'ny lanitra izao sy ianao. Amen! Olon'ny lanitra izao sy ianao. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, raha ety amin'ity izao tontolo izao ity koa isika, tsy hoe iraka solon'i Kristy fotsiny, fa hoy ny tenin'Andriamanitra, Tsy an'izao tontolo izao isika. Nous ne sommes pas de ce monde. Amen! Tiako ho azonareo be ny dikan'izany. Qu'est-ce que ça veut dire hein? Inona ny dikan'izany hoe tsy an'izao tontolo izao isika? Izany hoe ny fonctionnement ny fiainantsika, ny fiainanao ety ambonin'ny tany an, dia tsy voafehin'ny Fandrindrana izay misy ety amin'ity izao tontolo izao ity fotsiny fa ny fiainanao an lanitra no mibaiko izany, lanitra no manapa-kevitra ny amin'izany, lanitra no mamoaka ny décret ny amin'ny fiainanao fa ny fiainanao an tsy an'izao tontolo izao. Amen! Nous ne sommes pas de ce monde. Ny système de ce monde, ny fandrindrana misy ety ambonin'ny tany mampety ny fiainana ety ambonin'ny tany an, dia tsy izany fotsiny no hoe mitondra ny fiainantsika fa tokony ho azonao tsara hoe ny fiainanao dia ilay tanan'Andriamanitra mahery no mitantana ny fiainanao hitondra anao hanokatra ny varavarana eo alohanao izay mihidy amen ny tanan'ilay Andriamanitra mahery no mitondra ny fiainanao mitantana anao any amin'izay lalana Tsy tahaka ny fihevitr'izao tontolo izao ny fihevitr'Andriamanitra izay itondrany ny fiainako sy itondrany ny fiainanao. Amen! Dia tiako ho azontsika rehetra izany androany. Tiako ho tafalatsaka ao am-ponao hoe ianao an dia olon'ny lanitra. Ny fiainanao miara-miafina amin'i Kristy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Izany hoe ny fiainanao raha toa ka misy ny krizy ety an-tany an, Tsy tokony hi-atteindre anao ny krizy misy ety ambonin'ny tany. Raha toa ka misy ny tsy fahampiana ety an-tany, ny fiainanao dia miara-miafina amin'i Kristy any an-danitra, tsy natao hahatratra anao izany tsy fahampiana izany, izany fahasimban'ny tany izany, izany zava-mitranga ety ambonin'ny tany vokatry ny maha faran'izao tontolo izao ity tany ity, tsy hihatra aminao izany fa ny fiainanao eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Amen! Haleloia! Hanao tantara kely amintsika aho dia ho azonao ny maha anao anao marina. Indray andro nisy tantsaha anankiray nahita atody, atody, tany amin'ny nalehany tany dia nahita atody izy dia hoy izy hoe, oay! Atody hafa kely, tsy mitovy amin'ny atody fahitany. Tantsaha izy an, miompy. Dia ilay atody hitany an, tsy mitovy amin'ny atody izay efa fahitany isan'andro andavanandro, tsy mitovy amin'ny atodin-gana, tsy mitovy amin'ny atodin'akoho, tsy mitody tsy mitovy amin'ny atodin-gisa. Dia rehefa nahita ilay atody izy falifaly be hoe, oay tena hoentiko mody any an-trano ity, dia ataoko kotrehany ny akohako. Nataony miaraka amin'ny atodin'akoho, nokotrehan'ilay reny akoho ilay atody izay hitany, atody izay tsy fantany tsy fahitany matetika. Dia rehefa nikotroka an'iny ilay rainy akoho, nikotroka firy taona ny akoho ny atody no foy, tsy haiko ny combien? 21 jours. Rehefa nikotroka ilay akoho nikotroka. ireo atody izay teo aminy teo, dia natao tao koa ilay atody hitan'i rangahy tantsaha, dia rehefa foy ny atody rehetra, dia nipoitra ny petit poussin nahafatifaty, samby nipoitra, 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 dia ilay atody anankiray hafa kely an, hafahafa ny endrik'ilay nivoaka avy ao. Dia satria ilay reny akoho no nikotrika ilay atody rehetra, dia ilay reny akoho no niaro ny zanaka vorona rehetra, ny zanaka akoho rehetra sy ilay atody anankiray izay foy samihafa, dia ilay niaraka lehibe teo izy rehetra. Dia rehefa niaraka lehibe ny petit poussin sy ilay atody anankiray izay foy hafa kely, dia samy niaraka Mitady kakana, azonareo ve mitady ny hanina nohaniny? Samy niaraka nitsaingoka ny akondro izay nafafy hohaniny, samy niaraka nihinana teo nandritra ny fotoana izay niarahan'izy rehetra, fa indray andro, rehefa lehibebe izy rehetra, ilay petit poussin sy ilay vorona anankiray izay hafahafa, kay ilay vorona hafahafa, aigle, haleloia, aigle. Atodina aigle, atodina voromahery ilay atody hitan'ilay tantsaha. Dia rehefa samy niaraka nitsaingoka kankana, nihinana akotry, nihinana ino ity sambo nohaniny rehetra, nitsaingoka tany, nikaroka ny any ambanin'ny tany, voilà, hamoky azy ilay vorona ary ny akoho rehetra sy ilay zanaka voromahery. Indray andro niakatra ny mason'ilay zanaka voromahery aho. Dia nahita voromahery izay nanidina, hitany sy fantany hoe, Oay! Tsy tahaka ireto akoho kely miaraka amiko rehetra ireto iny vorona anankiray nanidina iny. Dia rehefa nojereny ny tenany an, dia hitany hoe, Mais moi je suis comme le vorona izay nanidina, ilay aigle izay nanidina tamin'izay fotoana izay. Dia nanapa-kevitra ilay vorona kely voromahery hoe, Mitsahatra hatreo ny fitsongoako ny tany hitady kankana sy hitsimpona akotry fa kay za manana ilay potentiel an'ilay voromahery nanidina tsy zanak'akoho an! Haleloia! Ry havana izay manatrika eto an! Izaho sy ianao tahaka ilay zanaka voromahery izay notrotroin'ny akoho nandritra ny 21 jours, dia tao anatin'ny fotoana voafetra, satria miteny, samia miteny hoe fotoana voafetra. Fotoana voafetra. Samia miteny hoe fotoana voafetra. Fotoana voafetra. Averintsika mafy be, fotoana voafetra. Fotoana voafetra. Tao anatin'ny fotoana voafetra. Dia niara-nitsimpona akotry tamin'ny zanak'akoho isika, niaraka nitsongoka ny tany, hitady kankana hamokisana ny kibo. Fa androany ry havana, tononina ny fiainanao, tahaka ny zanaka aigle ianao fa tsy zanaka Amen. Mitarika hatreo ny fitsongoanao ny tany, hitady kankana sy akotry. Amen. Tao anatin'ny fotoana voafetra izany. Fa androany dia tiana tononina aminao hoe tsy zanak'akoho ianao fa zanak'ilay aigle. Haleloia! Amen! Natiora hafa ny natioranao. Samia miteny hoe natiora hafa ny natiorako. Natiora hafa fa tsy zanak'akoho. Amen! Natiora hafa ianao. Ny fiainanao miara-miafina amin'i Kristy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra iray. Natao hanidina ambony ny système de secondaire. Haleloia! Aza ny système ety amin'ity izao tontolo izao ity no amoahanao ny olanao. Aza ny système ety amin'ity izao tontolo izao ity no andrandrainao hampiova ny fiainanao. Aza ny système ety amin'ity izao tontolo izao ity no eritreretanao hoe hananatra anao. Fa tonony manomboka androany. Fa ianao dia eo eo ambonina système de ce monde. Amen. Tena ho tanteraka amin'ny fiainanao izany. Tonga izany tanteraka amin'ny fiainanao. Hisandratra ny fiainanao. Satria izaho sy ianao dia tahaka ny tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Tsy azo afenina izaho sy ianao. Tsy zanaka akoho fotsiny handeha hitsaingoka sy hitady akotry ety amin'ity izao tontolo ity handeha hitsaingoka ny tany amin'ny andro fahavelomanao rehetra ianao. Fa zanaka aigle ianao. Tahaka ilay zanaka aigle. Natao ianao hisidina ambony. Haleloia! Natao ianao hisidina ambony. Amen! Ary any amin'i Joba dia tiako iarahantsika rehetra mamaky an, manambara amintsika, manazava amintsika mikasika ny amin'ny atao hoe voromahery dia azahoantsika an-tsaina hoe tahaka izay na tahaka an'izany no azo ilazana ny amin'ny fiainanao an raha mbola ety an-tany fa ny tena marina isika dia voasoratry ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Galatiana toko fahefatra Ka ny andininy fahafito hoe, Tsy natao hoe mpanompo intsony izaho sy ianao. Amen! Tsy natao hitsongoka ny tany intsony izaho sy ianao, hitady kakana sy akotry. Haleloia! Fa mpandova. Ilay nahary izao rehetra izao. Amen. Joba toko faha 41 ka ny andininy faha 3 dia hoy Andriamanitra hoe, Ahy ny zava-drehetra eny ambonin'ny tany. Tiako iarahantsika rehetra mamaky Joba toko faha 41 ka ny andininy faha 3 dia hoy ny voasoratra, Iza no nanome ahy aloha mba hamaliako azy indray izay eny ambanin'ny lanitra rehetra? Tononitsika hoe any dadantsika. Samia miteny mafy. Dia any dadako. Haleloia! Izay eny ambanin'ny lanitra rehetra. Samia manao hoe izay eny ambanin'ny lanitra rehetra. Izay any ambanin'ny lanitra rehetra. Izay eny ambanin'ny lanitra rehetra. Ny harena any ambanin'ny ranomasina. Ny harena any anatin'ny forêt. Ny harena ety ambonin'ny tany. Ny harena eny amin'ny habakabaka. Ny harena any amin'ny tsy hita maso. Ny harena any amin'izay tsy takatry ny saina. Any raiko sasena aho. Aleloia! Fiadanana ho an'azy tsika. Amen. Izany hoe ambany rehetra dia ahy avokoa hoy ny Raintsika. Dia tiako iarahantsika rehetra mamaky ilay Galatiana toko faha efatra ka ny andininy faha fito dia hoy ny voasoratra hoe, Noho izany izaho sy ianao dia tsy mpanompo intsony. Haleloia! A, mahafaly be, mahafaly antsika ny nandraisan'Andriamanitra antsika rehefa niverina taminy isika dia noraisiny ho mpanompo à certain moment, tao anatin'ny fotoana voafetra. Haleloia! Noraisiny isika ho mpanompo, nekeny isika hanompo Azy. Ny Baiboly dia milaza hoe atolory ny momba ny tenanao rehetra, ny maha-anao anao manontolo, hanompo, ho lasa mpanompo, ho mpanompo ny fahamarinana. Ho lasa andevon'ny fahamarinana. Haleloia! Fa rehefa nanolo-tena isika ho andevon'ny fahamarinana, dia hoy ilay Mpanjakan'ny mpanjaka hoe, Tsy ataoko mpanompo intsony ianao. Haleloia! Tsy ataoko mpanompo intsony ianao, fa ataoko hoe fofom-badiko ianao, nataoko hoe vadiko ianao, nataoko hoe zanaka ianao, nataoko hoe mpandova ianao, nataoko ho anao ny zavatra rehetra, nataoko ho anao izay rehetra ety ambonin'ny tany, izay ety ambanin'ny lanitra. Kanefa tamin'izany, Fony mbola tsy nahalala an'Andriamanitra ianareo an, dia nanompo izay andriamani-tsy izy, Galatiana toko fahaefatra ka ny andininy fahafito, fa ary tamin'izany koa dia natao hoe mpanompo isika, Galatiana toko fahefatra dia ny andininy fahafito, fa ankehitriny kosa dia nataony ho zanaka, zanaka mpandova. Amen! Vakintsika miaraka. Ka dia tsy mpanompo intsony ianao fa zanaka, ary raha zanaka dia mpandova koa noho ny ataon'Andriamanitra. Haleloia! Zanaka mpandova. Fantatrao ve hoe mpanefoefo be ilay hery ilay lovainao? Mpanefoefo. Mpanefoefo! Samia miteny hoe mpanefoefo be ny raiko. Mpanefoefo ny raiko. Impossible ny hiainako ety an-tany mivory ity. Amen. Impossible ny hiainako ety an-tany mandady. Impossible ny hiainako ety an-tany, samia mamerina. Impossible ny hiainako ety an-tany hoe mahantra fadiranovana. Fa olona mpanefoefo be aho. Satria ny raiko mpanefoefo. Mpanefoefo ny raintsika. Amen. Mpandova azy izaho sy ianao. Amen. Haleloia. Tsy ilay zanaka akoho. Rain'ilay, ny Raintsika mpanefoefo, ilay nahary azy ny ety ambany lanitra rehetra, dia tiako iarahantsika mamaky ao amin'ny Joba no ahitantsika tantara soratra na tenin'Andriamanitra maneho mikasika ny amin'ny voromahery azahoantsika an-tsaina hoe manao ahoana izany antsoina hoe tsy zanak'akoho fa tahaka ilay zanaky ny voromahery an, iarahantsika mamaky manomboka amin'ny andininy fahenina amby roapolo toko faha-39. Joba toko faha-39 ka ny andininy fahenina amby roapolo no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahendrenao va no mampanidina ny hitsikitsika sy mampamelatra ny elany hiala atsimo? Noho ny didinao va no iakaran'ny voromahery sy anaovan'ny akaniny eny amin-dringiringy? Haleloia! Ahoana no fanidin'ny voromahery? Hoy ny voasoratra hoe, Miakatra ny voromahery. Haleloia! Ataontsika rehetra ny geste miakatra. Miakatra ny voromahery. Miakatra ny voromahery. Miakatra ny voromahery. Amen! Dia tolorina. vorona rehetra. Fa ataony eny antselatsefatsefaky ny harambato ambony avo dia avo ny azy ny tranom-borony. Azonareo ve? Ah, mihoatra lavitra noho izany tsika, eo tanana ankavanan'Andriamanitra ny fiainantsika. Avy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra no miahy antsika, ny sompitritsika. Haleloia! Ny sompitrao dia avy ao an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Dia hoy ny voasoratra hoe, ny aigle, ny voromahery, eny andringiringy izy no manao ny akany. Hitanareo ny intelligence ananany? Dia tsy latsa-danja amin'izany zasy ianao rahavavy sy anadahy. Haleloia! Mipetraha tsara eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray. Fa raha avy any ambony ny reglenao ny problème, tsy misy problème mahajanona eo anoloako izao sy ianao. Aza reglena amin'ny système de ce monde ny olanao, fa regleo avy any ambony. Haleloia! Avy any ambony! Avy any ambony ny regliavo izany. Amen. Aleloia. Avy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray no hitsotsoroka ny fahagagana, no hitsotsoroka ny fitahiana, no hitsotsoroka ny ilainao rehetra, sompitra lehibe ahy sy ianao dia eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray. Avy any ambony ny regliavo ny problème-nao. Amen. Atrakao ny lohanao tahaka ilay zanaka aigle dia tadidio hoe neny aigle ataony any andringiringy ny azy ny tranony haleloia tsy ataony ety amin'ity izao tontolo izao ety ety ambony tany tahaka ny vorona rehetra fa nataony any andringiringy dia izaho sy ianao miara miafina amin'i Kristy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray izany ny fiainako izaho sy ianao haleloia eny amin'ny harambato no itoerana sy anaovany ny akaniny dia eo an-tampon'ny harambato sy ao amin'ny fiarovana. Aleloia! Jehovah ny fiarovana ho antsika. Amen! Ny anaran'i Jehovah ny fiarovana ho antsika. Ny anaran'i Jesosy ny fiarovana ho antsika. Aleloia! Tamin'ny andron'ny Testamenta Taloha, dia hoy ny voasoratra hoe, Aza manononona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy ho ataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manononona foana ny anarany. Fa amin'izao androko izao sy ianao izao kosa, dia hoy ny voasoratra hoe, Na inona na inona ataonareo, dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy! Haleloia! Ny anaran'i Jesosy! Satria ny anaran'i Jesosy no anarana fiarovana ho antsika. Haleloia! Ny anaran'i Jesosy no fiarovana ho ahy sy anao na inona na inona ataontsika, na fotoana toy inona na aiza na aiza, na fotoana manahoana na eo anatrehan'iza na eo anatrehan'inona, dia natao isika hanonona ny anaran'i Jesosy, ilay anarana manam-pahefana, ilay anarana natao ambony noho ny anarana rehetra, ilay anarana natao ambonin'ny fanapahana rehetra, ambonin'ny hery rehetra, ambonin'ny fahefana rehetra, ambony noho izay rehetra tononina, tsy amin'izao fiainana izao ihany. Fa amin'ny ho avy koa. Raha sendra misy izany any amin'ny ho avy mbola anarana miseho fa ho ambony noho ny ety ambonin'ny tany dia mbola ho ambony mihoatra noho izany anarana izany ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Amen! Dia izany anarana izany no ataontsika fiarovana ho antsika. Any no hitazana ny remby. Matsinjo lavitra ny masony, mitsentsitra rà ny zanany ary izay itoeran'ny faty dia any izy. Hitanareo, intelligent ny aigle. Teneno izaho sy ianao koa hoe olona manan-tsaina aho. Manan-tsaina aho. J'ai l'intelligence de l'Esprit Saint. Fanahy faranita-tsaina. Fanahy fanahy fahazavan-tsaina, fanahy fahendrena, dia izany ilay Fanahy Masina izay ao anatiko izao sy ianao. Mihoatra lavitra noho ny aigle isika. Amen. Mihoatra lavitra noho ny aigle. Raha ny aigle aza no mitazana remby avy any ambony, Fa tsy mifandrirotra ety an-tany amin'ny entre samy ny biby ety an-tany, mainka fa izaho sy ianao, avy any ambony no hitazana antsika, dia ho hitantsika hoe antsika ny zavatra rehetra. Amen! Any ambony no hitazana ny remby, avy any ambony no hitazana ny remby, mahatsinjo lavitra ny masony. Ah! Tsy myope, Tsy presbyte ny aigle. Aleloia! Matazana lavitra ny masony, matsinjo lavitra ny aigle, matsinjo lavitra ny voromahery. Azonareo ve? Tsy vahaolana à court terme ny azy ny tadiaviny. Amen! Fa vahaolana maharitra mandrakizay. Aleloia! Tolorina amin'ny fiainanao izany, manana ilay vahaolana maharitra mandrakizay ianao. Amin'ny zava-drehetra isafotofoto ety amin'ity izao tontolo izao ity, dia manana ianao ilay famonjena maharitra mandrakizay. Amen! Famonjena mahagaga, famonjena avy any an-danitra, famonjena tsy à court terme. Ary izany no mahatonga antsika tena hitondra tena amin'ny fatokiana sy ny finoana satria fantatritsika hoe maharitra ny tanan'Andriamanitra mitsotra amintsika, tsy mifoy fa mahavonjy araka ny ambaran'i Monsieur Rabary teo an, manana ilay tanana mahavonjy antsika amin'ny fotoana rehetra, amin'ny olana rehetra isika avy any ambony no itazanantsika remby ary matsinjo lavitra ny masontsika. Amen. Sokafy ny masonao. Jereo ny avenir-nao, avenir mamirapiratra. Avenir misy tanan'Andriamanitra mitsotra. Avenir misy tena voninahitr'Andriamanitra mandrafitra. Atopazo lavitra ny masonao. Haleloia. Amen. Mitsetsitra rano zanany ary izay itoeran'ny faty dia any izy. Haleloia. Nomen'i Jesosy ny rany ho an'ny zanak'Andriamanitra. Aleloia! Mihoatra lavitra noho ny aigle isika. Aleloia! Manana ilay ran'i Jesosy. Aleloia! Ra tsisy pentimpentina, ra masina, ra tsy azon'ny fahavalo idiviana, ra manan-kery, ra maharitra mandrakizay, hiaro antsika, hanisy soa antsika, Ianao fahagagana eo amin'ny fiainantsika. Izany ran'i Jesosy izany no eken'ny zava-drehetra hahatanteraka ny soa ho antsika. Haleloia! Mitsetsitra rà ny zanany. Ary izay itoeran'ny faty dia any izy. Hitanareo ny aigle an? Tsy taraiky mihitsy izany ny aigle an, rehefa hihaza fa fantany hoe aiza no tokony aleha, inona no tokony hatao, azahoany haza. Dia izao ny anisan'ny filazan'ny tenin'Andriamanitra azy amin'ny antsipiriany hoe raha vao misy faty dia any izy. Azonareo? Fantany hoe natao izy hihinana ny ampy, mihoatra noho izay ilainy. Azontsika ve ny dikan'izany hoe any amin'izay misy ny faty dia any izy? Tsy natao hitsaingotsaingoka izy. Tsy natao izy hitsimpona akotry averiko ihany tahaka ilay zanak'akoho niaraka nikotrehan'ilay reniakoho fa zanaka aigle izy, ny aigle ny voromahery an any amin'izay misy ny faty dia any no ahitanao azy. Tononina izany eo amin'ny fiainanao hoe ny fiainanao an dia fiainana be dia be. Amen. Fiainana be dia be. Tononina amin'ny fiainanao manontolo izany. Tsy fantatrao hoe amin'ny fomba ahoana no hahatanteraka izany, fa ovay ny fisainanao androany hoe, zanak'ilay mpanefoefo ianao, zanak'ilay mpanefoefo ianao. Niaraka nikotrehana nandritra ny fotoana voafetra angamba ianao tamin'ny zanak'akoho, azafady, tsy zanak'akoho akory tsika na zanak'aigle, fa tiako asehontsika amin'ilay sary teo, fa androany aho. Ovay ny fisainanao ray manontolo hoe zanak'ilay mpanefoefo aho. Amen. Ho hitanao ho tonga izay ilainao rehetra ary ho hitanao hoe mihoatra noho izay ilainao no azonao. Tsy aretina fa za ankehitriny no miteny aminareo eto, tsy manonona kiraro aho na akanjo fa ohatran'ny tsy ampy ahy ordinateur ray, tsy ampy ahy camera ray fotsiny. Azontsika ve? Mila tômôbila faharoa koa aza zany tsy maninona. Azontsika ve ny tiako tenenina hoe mihoatra noho izay ilaina? Amen! Dia tononina amin'ny fiainanao izany satria iraka solon'i Kristy izaho sy ianao ety ambonin'ny tany. Amen! Haleloia! Amen! Aleloia! Dia ho ampitombointsika koa ny firaisantsika amin'ny Raintsika. Amen! Tsy ampy antsika ny mandady fotsiny mivavaka mangataka Fa ampitombointsika adoration be manefoefo izany. Amen! Satria natao toy izany isika. Raha iratin'ny Fanahy Masina ny saintsika hahita sy hahafantatra ny halehiben'Andriamanitra sy ny hareny tsy hita lany sy ny maha mpanan-karena be an'Andriamanitra, dia ho arinao fomba amam-panao maro samihafa. Tsy ho tanterahinao intsony eo amin'ny fiainana ary tsy ataonao ho hitanao amin'ny fiainanao intsony fomba fisainana niainanao teo aloha angamba, fa ho alahatrao ny maha anao anao manontolo amin'izany ilay Ray mpanefoefo mpanan-karena izany. Dia ho hitanao hoe ho avy koa ny zava-drehetra. Ho avy hanatona anao dia hanaraka anao dia ho tahaka izany koa ny fiainanao. Tononina izany, tahaka izany ny fiainanao. Tononina izany, tahaka izany ny fiainanao. Izay ilainao rehetra dia ho avy. Izay ilainao rehetra dia ho avy. Izay ilainao rehetra dia ho avy. Amen. Amen. Satria ny fiainanao miara-miafina amin'i Kristy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra iray. Avy any no iandrasantsika ny zavatra rehetra. Amen. Tsangana isika hisaotra sy hanome voninahitra Azy. Tononina ho fiainanao androany. Tsy manan-java-mahory ianao. Haleloia! Iraka solon'i Kristy ianao ety amin'ity izao tontolo izao ity. Haleloia! Ho voninahitry ny anarany ny existence-nao sy ny fiainanao rehetra. Amin'izay rehetra alehanao dia manaraka anao ny voninahitr'Andriamanitra. Manaraka anao ny voninahitr'Andriamanitra. Voninahitr'Andriamanitra izany tsy manjavozavo. Voninahitr'Andriamanitra izany tsy ma tsy tsy flou. Voninahitr'Andriamanitra izany tsy makafoka. Voninahitr'Andriamanitra izany tsy inona ity filaza azy rehetra izay mety ohatran'ny hoe ma Tsy manjavozavo tsy hay tsy hita ny voninahitr'Andriamanitra dia mibaliaka. Amen. Dia tononina ny fiainako za sy ianao fiainana mibaliaka. Fiainana tena rakofan'ny voninahitr'Andriamanitra. Fiainana tena hoe ny voninahitr'Andriamanitra no lalanao. Haleloia ny fahamarinan'Andriamanitra no lohalalanao. Haleloia. Tononina ny fiainako za sy ianao izany. Ny olana izay tsy mivaha hatramin'izay androany dia tononiko mitsahatra ny anaran'i Jesosy. Misy fotoam-pifaranana ny olana rehetra. Tononina ny anaran'i Jesosy androany ny fifaranan'ny olana tsy mivaha hatramin'izay. Na olana ara-taratasy izany, na olana ara-bola izany, na olana ara-pahasalamana izany, na olana ara-piarahamonina izany, na olana ara-pianakaviana izany, na olana araka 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 ny fiarahamonina izany dia tononina androany ny fifaranana. Tononina ny fifaranana eo amin'ny fiainanao. Ianao izay manaraka izao toriteny izao ao Facebook, tononiko ho anao amin'ny anaran'i Jesosy androany ny date de limite ny existence-n'izany olana izany au nom de Jésus je le déclare et je le proclame dans ta vie amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Ity herinandro ity, ho asehon'Andriamanitra ny haren'ny famindram-pony, ho asehon'Andriamanitra ny haren'ny fahasoavany tsy hita ihany. Ity herinandro ity, ho asehony amin'ny andronao ho avy amin'ity herinandro ity, asehony amin'ny andronao ho avy rahariva, asehony amin'ny andronao ho avy rahampitso, asehony amin'ny andronao ho avy any am-piasana, asehony amin'ny andronao ho avy any amin'izay alehanao, asehony amin'ny andronao ho avy any amin'ny métro, Asehony amin'ny alina ho avy any amin'izay rehetra alehan'ny tongotrao, any amin'izay rehetra diavinao. Asehony amin'ny andronao ho avy ny haren'ny famindram-pony tsy hita lany, ny haren'ny fahasoavany tsy hita lany. Satria na dia fony matin'ny fahotana aza isika, dia novelominy indray tao amin'i Kristy, ary dia niara-natsangana izao sy ianao. Niara-natsangana! Haleloia! Eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Ray ny fiainanao. Misaotra Raiko ny amin'izany teninao mahafaly, mahafaly ny fo ary inoanay manontolo, raisinay sy ekenay ary isaoranay sahady Ianao, ny asa mahagaga ataonao amin'ny andronay ho avy, amin'ny fiainanay ho avy, amin'ny ataonay rehetra, amin'izay rehetra alehanay rehetra. Misaotra Raiko tsara, aminay Ianao sady ao anatinay no momba anay. Dia tsika rehetra miaraka hanonona hoe, Ato amiko Andriamanitra! Ato amiko Andriamanitra! Momba ahy Andriamanitra. Momba ahy Andriamanitra. Ary miaraka amiko Andriamanitra. Ary miaraka amiko Andriamanitra. Il est avec nous. Il est avec nous. Il est en nous. Il est en nous. Et il est pour nous. Et il est pour nous. Dia ataontsika amin'ny tenantsika tsirairay avy hoe, Il est avec moi. Il est avec moi. Il est en moi. Il est en moi. Et il est pour moi. Et il est pour moi. Miandany amiko sy aminao Izy. Haleloia. Afaka mipetraka isika. Amen. Courage averintsika indray mandeha. Courage ataontsika amin'ny fifaliana, ataontsika am-pitsanganana, ataontsika am-pitiavan-tanana, ataontsika am-pitsinjahana. Courage. Zanak'Andriamanitra anie ianao. Zanaky ny mpandresy anie ianao. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany.